Miverina amin'ilay adihevitra isika hoe ny olona no olana fa tsy ny rafitra, ny rafitra no olana fa tsy ny olona. Izahay RCR izany dia efa manana ny hevitray manokana hoe ny rafitra no olana eto amin'ity firenena ity. Ny RCR izany dia antoko politika tsy manohitra olona fa manohitra rafitra maty. Toherin'ny olona foana izahay rehefa miteny hoe rafitra no olana fa tsy olona. Indraindray ilay olona manohitra dia tena izy mihitsy no efa manana hevitra manokana dia tsy mandray ny argument resahanay mihitsy izy na ny iray azany. Izay zavatra rehetra resahanay dia hitadiavany excuse foana hiverenana amin'ilay hoe olona no olana fa tsy rafitra. Inona moa no mahatonga antsika miady hevitra? Inona moa no mahatonga antsika miady hevitra? Ny antony dia tsotra dia tsotra. Isika dia efa zatra manao fomba fisainana linéaire. De point A à point B ou bien de point B à point A. Misy cause dia misy effet. Izay foana no mahazatra antsika izany. Fa ny concept iaingan'ny RCR dia tsy cause à effet fa cause à effet, cause à effet, le effet lasa cause, le cause lasa effet, dia le effet lasa cause, le cause lasa effet. Sady cause no effet izany le rafitra, sady cause no effet le olona. Fa tsy hoe ny anankiray cause dia ny anankiray effet. Ilay fomba fisainana iaingan'ny RCR eto izany dia fomba fisainana tsy de point A à point B fa de point A à point B, de point B à point A. Circulaire. Fomba fisainana circulaire fa tsy fomba fisainana linéaire. Mifameno izany ireo. Ka isika izany miezaka ny miady hevitra amin'ny RCR na hoe ny RCR miezaka miady hevitra amin'ny olona hafa dia tsy hivaha mihitsy ilay ady hevitra. Ny antony satria tsy ao anatin'ilay olona miresaka aminay ilay fomba fisainana circulaire fa fomba fisainana linéaire no ananany. Tsy ao anatin'ny rafi-pisainan'ilay olona miresaka aminay ilay hoe cause mety mivadika effet, dia iny effet iny lasa cause manohana an'ilay miverina ato amin'ilay cause teo aloha teo indray, dia mihodinkodina eo ilay izy, dia lasa spirale mifamaly izany ilay izy, système ilay izy, rafitra ilay izy, rafitra mifamaly, cause à effet, effet cause, cause à effet, effet cause, mifamaly. Ny olona no mamolavola ny rafitra fa ilay rafitra no mamolavola olona. Raha ohatra ka hanova rafitra dia olona no ilaina, marina izany. Fa izany tsy midika hoe mi-justifier an'ilay argument anareo ilay izy hoe ny olona izany no olana. Satria inona ny antony? Ilay rafitra tiana hovaina dia rafitra hanovana olona 30 tapitrisa. Ilay olona hanova rafitra dia olona efa niomana handrafitra an'ilay rafitra hanova olona 30 tapitrisa. Dikan'izany tsy ilay olona niomana handrafitra mihitsy no olana fa ilay olona en général no mila ovaina. Rehefa miteny izahay hoe généraliser ilay kolikoly, hoe manao kolikoly daholo ny ambaratonga rehetra, dia généralisation statistique izany. Ny dikan'izany dia hoe ambony be ny chance izany raha maka olona au random izany ao amin'ny ambaratonga misy ny mpiasam-panjakana ao, maka olona n'importe comment izany, ohatra hoe atao tirage au random fotsiny, dia ambony be ny pourcentage hoe manao kolikoly iny olona iny. Izay ilay tianay tenenina amin'ilay hoe généraliser ilay fanaovana kolikoly any amin'ny ambaratonga rehetra. Izany tsy midika hoe ny olona rehetra dia olana. Ny olona miady hevitra aminay izany hoe olona ny olana fa tsy rafitra, dia ohatran'ny miteny hoe ny olona rehetra rehetra dia olana daholo. Tsy ilay olona rehetra no olana fa ilay rafitra nivoahan'ilay olona 30 tapitrisa no olana. Olona niomana hanova an'ilay rafitra. Hamolavola an'ilay olona 30 tapitrisa no afaka manova an'ilay rafitra. Zay ilay izy zay. Le rafitra resahanay RCR eto hoe rafitra ny olana fa tsy olona zany dia le rafitra entina mamolavola, entina manabe olona 30 tapitrisa. Ilay rafitra entina manabe vahoaka zany. Olona no mandrafitra ny rafitra fa olona niomana. Donc le olona niomana handrafitra an'ilay rafitra zany tsy olana fa le olona au random, le olona au random notsongaina tao anatin'ilay 30 tapitrisa ireo no olana. Eritrereto hoe averiko amin'ilay exemple efa fandray ato amin'ny RCR iny foana. Misy harona, misy boule blanc et rouge ao anatin'io harona io. Misy boule blanc et rouge ao anatin'io harona io fa ny ankabeazan'ny boule ao dia rouge. Izany tsy midika hoe olana ilay boule ao anatin'ilay urne fa ilay olana dia ilay système nametrahana nandokoana an'ilay boule. Hoe isaky ny mandoko boule ve izany ilay mpanamboatra boule dia mena foana no lokony. Isaky ny maka ao anatin'io urne io izany ny ankabeazany ao izany dia mena. Maka urne, maka boule ao ianao dia maka dia mena, maka ianao dia mena, maka ianao dia mena, maka au random izany. Hoe tsy mijery akory ianao fa alefanao ao fotsiny ny tananao dia satria be dia be ao ny mena dia n'importe qui izany no alainao. N'importe qui no asainareo manova rafitra, n'importe qui no asainareo mitondra firenena. Aiza no hampandrosoan'ny firenena amin'izany? Satria n'importe qui afaka miakatra eo ambonin'io fitondrana io daholo. Rehefa miteny ny HCC hoe ranona sy ranona sy ranona no mitondra dia ry zareo dia ekena. Dia miverina foana ilay ady hevitra hoe olona no olana fa tsy rafitra. Bloqueko amin'izay izay mbola mitondra izany ady hevitra izany ato amin'ity pejiko ity. Leo aho. Impiry hazavaina fa tsy mifankahazo mihitsy izany ilay izy satria ny fomba fisainanareo linéaire. Efa hazavaiko eto vokatry ny fomba fisaina, vokatry ny rafi-pisainanareo samy hafa amin'ny rafi-pisainanay. Dia izahay miezaka mampianatra ny fiarahamonina an'izany rafi-pisainana izany satria tsy ampy izany rafi-pisainana linéaire izany. Androany ianao mety mahantra, rahampitso ianao mety manan-karena, fa ny ampitson'iny ianao mety mahantra indray. Izay ilay hoe kodiaran-tsarety ny fiainana, mihodinkodina io. Na hoe androany ianao mahita mahantra dia mimemehy an'iny olona mahantra iny dia rahampitso ianao indray no lasa mahantra. Dia izay ilay hoe kodiaran-tsarety ny fiainana, mihodinkodina, boribory, sahala amin'ny kodiaran-tsarety ny fiainana. Fa tsy hoe de point A à point B dia Rajoelina no nanao ny hadalany teto dia Rajoelina daholo no faute-n'ny Rajoelina daholo daholo ny rehetra rehetra dia tsisy faute-ntsika mihitsy fa Rajoelina ihany. Ohatra miteny foana aho hoe amin'izay fotoana izay izao nareo maheno hoe ilay olona anie izany tenenin'i Alexia izany e. Ah non! Le rafitra nivoahanareo mihitsy no problème, le rafitra nivoahantsika mihitsy no problème, le rafitra nentina nanabe ny vahoaka malagasy izay manome an'izao karazana vahoaka tia rendrarendra rehetra izao. Fa izany tsy midika hoe ny olona rehetra te olana. Misy olona capable, misy olona niomana hanova rafitra. Ka rehefa misokatra amin'izany ny masontsika dia ekentsika ilay hevitra hoe ny rafitra no olana fa tsy ny olona. Rehefa mbola jamba amin'izany ny masontsika satria isika te hitady coupable foana, hitady coupable foana fa tsy mahita ny zavatra ataontsika manokana mihitsy fa ny hafa foana no diso dia tsy ho azonareo mihitsy ny fomba fisainan'ny RCR. Tsy afaka miady hevitra amin'izany intsony isika satria tsy misy fifandraisany ny rafi-pisainantsika. Izany hoe tsy hisy adihevitra vanona eo satria n'inon'inona zavatra lazainay dia tsy ho resy lahatra mihitsy ianareo miteny isan'andro isan'andro ireny hoe ny olona ny olana fa tsy rafitra, satria tsy mitovy ny rafi-pisainantsika. Ilay rafi-pisainantsika mihitsy no tsy mitovy. Ka alao isika hifampitsodrano. Raha ohatra ka manohana antoko politika any ambadika any nareo, vokatr'ireny zavatra ireny dia tsofina rano hahomby. Fa isika izany dia hifampitsodrano, tsy mitovy ny fomba fisainantsika, tsy handany andro amin'izany adihevitra izany isan'andro isan'andro no atao raharaha, fa ny firenena efa ho potika. Ka za zany miankina amin'ny état d'esprit-ako izany, raha ohatra ka falifaly ahako, tolérante ahako, dia tsy bloquer-ko nareo rehefa miteny an'ireny. Raha ohatra ka tezitezitra ahako satria misy zavatra nanorisorana ahy ohatra ny androko, dia tsy te hahita an'ireny commentaire ireny ahako, dia bye bye nareo. Bye bye. Mazotoa daholo.